Tantarako ho anao. Tantarako ho anao. Karakory manao filoha? Ouais, karakory? Ino fandehan-draha? Ah, tsisy raha. Ary ho aiza moa za? Ah, za io andeha amin'ny tanàgna antsoina hoe Antanagnivo. Manankory, mbola lavitry moa zany miala avy eto? Ah, mbola lavidavitra e! Anao moa tsy ary tany? Ehe, mbola sambako kony e. Ia, anà zegny memba tomobily ndraiky lera araiky sy sasany vao tonga agny edy. Oa, avy isaky edy tianako. Anà raha mbola mipodiana ndraiky amy tanà marô hamanay mamonjy sambo raha mbola amarainana avy eo mandeha. Raha nagnino? Ao amin'ny ety alabe aloha anao ka misy kakazo be zay fôritra amin'ny lalina. Zay ako niany fô tsy mety afaka ka. Ary tegna midijy mahity. Oa zalahy eky, tsy manjary iarivogna moa zany ka. Atao aloha lohaka anazy eto ndraiky misy mivily amin'ny lalana talohaka zay. Izy lalana efa matimaty moa izy ndraiky afaka. Na izy efa mahita tsinjo kakazo be mifôha ty na avake mivezy. Aza ny andro hagnaraka lalagna zany eh. Za tsy mahadigny maregny. Eya misaotra anao eh. Aha tsisy ino. Fô manankory ko mbô angala selfie hely angala sary miaraka aminah ndraiky tomobily be nato ito. Selfie? Allô, tsy magnino. Ay, aleo ara. Pare, isa, roa, telo. Ohatran'izay na vao mifoha raha marary. Eh eh, tsy marary fa tara kely fô ny fô. Ary anao mandeha aiza? Handeha am ville agny zah io. Misy raha hividigny fô maro lafo tsisy amintsika aky. Zah edy mbô handeha mama. Zah kony eto fô ne mijoro fô tsary ndraiky miboaka. Afa 18 taogno tsary nahita raha ivelany. Na mbola tsary nahita raha ivelany agny efa sarotro atao be magnany. Ana ko mahita raha agny manankory. Ndana mandeha mangady mahogo agny mijonjika reke ambony agny. Oa zalahy e! Tsisy oa zalahy zany. Ary tegna fa lalagna tsy de fomboan'olo marigny lalagna nambaran'ingahy tô. Tô ndraiky tegna afaka marigny. Tsy voadonako kony izy. Mbesa edy ny zahako. Merde! Oh e, agnaty ala be tô. Vaky pneu. Ary za tsisy pneu de secours. Ino hevitra? Ah! Antsovigny Cynthia igny e. Tsisy réseau ko amin'ireto. Ouy! Raha lozan'ny ino zala? Izy tô ndraiky tegna andavaka. Mbola hakatrakatra ambony arô sao de misy réseau fô agny. Tavela tô. Maty e. Oh, amin'ireto mbola tsisy réseau fô. Mbô zovy eky mifatrafotra be zay. Mbola ho edy mbô ndeha hizahako. Eh mademoiselle, eh mademoiselle, mbô vao edy. Eky tovolahy zegny ka. Ary bogôsy. Ah anà karaha mijanogno mizaha, za tô tsy olon-dratsy e, azafady avao tô na hangala raha teo amin'ny tongotronah kony tsy afako e. Aha, ia, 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 avao tako anao. Ataovy môramôra e, môramôra. Oay! Maty e! Eto moa tragnonareo zany? Eto re mipetraka? Eh eh, eto jognona e. Sendra zahay mandeha miasa atao fogna zay mipetraka akato fa. Antany hafa zay mipetraka. Ary aleo sintrany isaka andeha amin'ny tragnonareo agny e. Zay kony tokony mandeha amin'ny dokotera. Mafy raha nahazo ongotronahy io. Aha, eto malôha atsika e. Sady anah mavesatra. Za tsy mahatokagna hagnano tongozinazy isika akagny. Ary telephone anahy marigny. Latsaka e. Latsaka amin'ny tany navoazako raha tô. Mbô azafady edy mbô nda zahavo izy ave. Ia. Avy eo zaho mandeha mizaha izy any. Fô aleo malôha anah mipetraka aketo agna. Za handeha hizaha raha tsaboagna tongotronao, avy eo hitondra sakafo. Anah moa mahay mitsabo tongotro marary? Zay ato mitarimy biby fiompy maro de matetiky zaho mitsabo izy kôfa misy le marary. Ia, aza be rela fa avy eo azao magnarigna anah. Anarako marina. Ah, zah ndraiky Elino. Ah, faly mahafantatra anao Elino. Zay, avake koa e. Tonga de gadrako lasiteny baka varavaragna to, sao de izy mbola miboaka fô. Ah, ela natagny e. Ia, mbola nisy raha natà za taminay tagny. Zay, pario a. Giaho rano to. Misy fofogna hafahafa rano tô e. Taiza nangalana izy tô? Avy tambofo. Izy io ndraiky tsy maloto. Nanakory moa anao a? Tsy normal? Karaha. Tsy haiko kony e. Karaha hafahafa za zany. Mandrimandria hely malôha anao. Zay. Ya, mbola hoandroandry. De hitanao moa téléphone igny avy te? Aha, tsy hitako e. Zay tsy lavitry amy tany navoazako raha akeo, na nipitiky hely fô. Satria raha amy tagnananahy magnan'igny za mizaha réseau magnan'igny ave za na tsy dia fandriky. Fô mbola himpodianako agny ndraiky ndeha hizaha zegny. Ary mbô nalako fiasa fô fanafody nafangaroko tamy rano igny. 5 minutes farany ela fa tafandry edy izy. Zay, araraotiky izy mbola tafandry hoe tonga de arofoky. Koa izy mahazo ny raha aky tsara voatady. Nandritra ny zah nandrigny anao nandroho zah. Ino antony anaditadiana zah magnandô? Sao de nalatsaka avy ambony fandriana. Satria le olo mahazo fanafody le ohatry le namekena igny, matetiky magnonofy amin'ny aligny, magnonofy lava o, de sao de nalatsaka avy ambony fandriagna. Vao aminjay izy tao fa zah fa mahazo ny raha. Anà ndraiky raha mbalo manjero, andraso hely e, andraso anao kalikalima hely, migiaha rano manintsy tao malôha. Farany mahimbo tao koa. Io mahatsara anao. Avy reto sakafo tokony hohanina. Zah miroho toke hahefa hinagna. Za mampiditry sotro am-bavana. Anà ma olo vogno hagnavotro zah sa raha zah atana sômasôma fô? Karaha sangisangina raha to. Anà za de mandany lera mikoragna fô takatra fanafody igny miasa, tafandry anà niany e. Ino? Tsy azoko. Io rano lazaina mahimbo io misy fanafody fampandry nafangaroko izy io. Zany mahatonga izy misy fofony. Ino? Vay avy tsy nanjary anao. Zah fa hitana marary tongotro tô mbola amaizana drogue koa. Zah niany koa afaka tato anà niany. Ay! Oh là là! Tegna mbola tsy zatra anà tô e. Mbô ataoko reky ahatamagna anà tô. Bon, andeha malôha za e. Avy koa. Oh, afa tafandry. Jazz Pro Music. Allô? Azafady edy. Anao tsy mbola regny vaovao mahakasika irinao tafarafara tato. Tsy aminareo agny izy. Ehe, tsy atao iza. Nankory izy moa fa karaha ho andeha Antanagnivo. Zany boka raha malany fanazazy. Mbola izy niala teto edy regny. Ah, izy koa tsy azozinaro na magnambara zare polisy eh. Agny baka rô misy atiala mandeha agny eh. Ah zalahy. Donc mandeha amin'ny polisy tsy ny hevitry mety eh. Misy raha zay tiako agnontaniagna anà letry ela. Ino zany? Anà moa fa manambady? Dikan'izany tia za fô vaiavy tohagna. Ary izy koa ambarako azy ny marigny, hoe za fa misy olo tiagna, ndraindray hivadiky raha hafa raha tô. Hum, aleo tsy ambara. Ny marigny jiaby tsy mba filaza e. Za mbola tsy manambady, fô zany ndraiky tsy midika hoe za tsisy ôlo mikônty zaha. Namako aminjey fa haiko fa tsy maintsy mitady zaha aminjey. Zany le tokony agnantsôvagna zare mba agnambaragna zare hoe zaha tô tsisy raha magnino. Bon, za handeha e, migiaha rano anao. Tsy efa mifangaro fanafody fampandrigny koa rano tô zay? Ia, mifangaro. Anao ve boka mbô tafandrigny fô mbô tsy de regninà raha mangotsoko. Aha, andraso. Za mahita hevitry tsaratsara. Euh, atsika roa zay boka fa dia araiky. De tokony mba mifankafantatra tsara atsika roa. Atsika tokony mbô mikoronkoragna fô. Tsy magnino zany. Fô za zany rô fa gajo e, fa tsy à l'aise. Tokony mbô vahana hely malôha tady mandrôho za tô hagnana. Za ve mbô mantotro mbô miôva hely position. Avy eo tsika mikoragna tsara be. Ah, anao mety atokisako anao e. Sao dia na hilefa fa boka raha nandrohizako anah igny teo. Mbola tsy tao vaha. Ah, oh. Tagnana akatoko tavela. Zay. Ah, oh, libre amin'izay ny anao. Hey! Hey! Ino moa raha ataonao ty? Karaha za ndraiky tadiana. Fagnavoatiko anao consigne e. Hey, anà mangina, tadiako foana ny ahy. Mhm. Zay. Tsy afaka ao igny. Anà aza mandeha agny. Za tsy mahay zany. Ya. Noho ny anà ambony taha za igny ndraiky, tô meso tô hagnany apetrako mariny aketo, de atana hevitry hitsorotsoroagna i raha be norohizanà i magnatogno meso aketo, avy eo tô mahana ho azy. Tapahana amy meso tô tady ve. Satria ndraikindraiky anà tsisy olo mahita akato. Zay, za fa iza e? Ay ay ay, kilalatr'igny foko ny raha ataony any e. Ary za tô moa raha mbô hiboaka aiza eky. Karaha atiala fô izy tô ndry. Jazz Pro Music. Hay, rô ndre misy tragno. Amby lahy agnatin'ny rô e. Rô tsy maintsy misy olo mahita lalagna miboaka fô rô. Audio, audio. Ah, nanakory tovolahy? Hay, ary avy taiza moa natoa? Avy azory? Ah, salama madame. Zahio narôhon'ny vaiavy zay tarô hagnany. Ah, za ze votro. Mbô magnantsôva polisy edy azafady. Hay, ary anao mitira an-tragno malaky. Mandroso. Ah, aiza le téléphone azafady? Za kony tsisy téléphone, za tsy mifandray amin'olo ivelany agny. Oh oui. Ah, anà moa mamany? Loza. Calme anao, mipitraha tsara malôha. Nanakory moa nahatafiditra anao amin'ny domaine anay akato? Ah, olo mandalo lalagna fô zahy. Ah, vaky pneu-n'ny tomobilinah igny, de za aminjay nandeha nitady réseau agnantsôvagna olo aminay ao igny. Na tsy dia fandriky aminjay za. Avy eo nisy vaiavy aminjay nagnavotro za. Aiza misy vaiavy io amizio? Henao baka izy igny baka tsy dia mahafantatra raha ivelany loatra domaine tô. Ary tegna manan-danja aminahy koa ny mahafantatra aiza ny tany misy azy, manankory izy aminjy. Izy mijogno ambony erô agny. Tegna naroho kely izy azafady eh. Zah ndraiky tsy nagnino azy fa nitadiako fô izy. Ia, amy rariny ndraiky raha natanao azy zany. Misaotra anah koa nagnambara ny marigny. Ary fagnambaragna ny marigny zany raha tegna manan-danja amy tragno tô. Zah tsy tia olo mavandivandy. Zaho no mitantagna fiarahamonigninay ato. Zahay ato olo telo fô. Zaho, avy zanako vavy ilay narohinao agny zany, avy io gardien io. Mijomo agnaty ala ato zahay. Mba magnisy distance hely amy tontolon'ny le maroboe ivelany agny. Antanambe io agny zany. Ah, gardien, ndao edy zahavo agny marina zany, diso tao izy. Eny tompoko, andeha zahavako izy. Mba azafady edy madamo, mbô ndeso amin'ny hopitaly edy zah fa tongotronahy marary tokony tegna atahorako karaha hanjary cancer aketo e. Mbô azafady aminà. Aboaho edy zako zany a. Ah, aza de tohinigny mafy fô tegna marary e. Ay. Ia, ataoko môramôra. Oy, ary tegna geda be tô. Ary tegna nahatsara azy ndraiky raha natany. Tokony isaorana fô raha vitany. Marigny zany. Fô tokony mbola ampizahagna dokotera fô ndraiky na de zany. Izy koa tonga e zanako. Anà za de maro raha volagniny eky. Ia. Ah, tsy higiaka rano anao? Tsy mafana? Aha, za tsy higiaka. Afa firy andro mo ananotana ny zanako tam jogno tagny? 2 andro. Ino fô raha natanare tagny nandritra ny 2 andro zany? Nikoragna fô zahay. Nikoragna fô? Ia. Tonga zahay patron eh. Io izy. Ino moa raha te tana tô marina? Nagnino moa olo igny nafahana tam jogno tagny? Anao malefaka. Ndana mandeha am chambre anao agny nazy. Aidio akao izy gardien. Avia misy za lakile. Asiana distance hely entre le roa io mpampilaminandraharaha tao. Marigny zany. Ary tongotro marary tao atakory? Takatra fiasan'igny fanafody natako aminazy igny izy, lagniny amaraigny regninah fa mahimahivagna izy ao. Ary manankory fodiako aminay? Havako aminjay kony tegna mitady zahay. Tomobilinay ake kony maratra aby, mbola hamboarigny. Ary izy koa dia tongotro veto jusqu'à amy tanambe io agny, oh tsy efa. Ary manankory tsy mbo afaka zahako raha maratra amizany, sao de voamboatrako fô? Tsy mety, zay tsy voamboatra anao, misy pièce mila soafa. Anà mijanonjanogno hely aminay eto malôha. Jazz Pro Music. Efa nandeha nitsidihinareo hopitaly jiaby? Sao deboka tratran'ny accident sagnatria ny vava de marary amin'ny hopitaly agny. Tsisy misy azy amin'ny hopitaly regny. Ary tsary ndraiky nisy fahatolony koa tato tato. Efa nda tsy tonga amin'ny hopitaly izy e. Aiza moa tany himboany hoy izy tamin'izy niala tragno? Antanangivo. Ia, za ve hikoragna aminjareo polisy le miandraikitry lalagna reo? Ah, misaotra betsaka anareo. Aha, tsisy inona e, asanay zany. Jazz Pro Music. Ah, lany fagnahy za zany amy raha ataon'olo aby reto eh. Ino kaontin'izy reto? Antegna nilefa zanany fa nody reniny. Nahay grave fô. Mbola andro aligny eo edy za hangala-dia hilefa. Zare amizay heky mbô mandry aby jiaby. Hey, ho aiza moa nangy a? Aza mihetsika. Gardien, aza io raha ndeha many fô. Hein, kaonty hilefa amin'ny andro aligny. Tafaran'ny raha tsara aby natanenà regny, niraisiny an-tragno, nikarakaraigny tongotronà marary, magnan'igny fisaoragna anà. Za tsy mety alefanare mody ke. Ana mieritreritro mô ino raha tokony ilany enao ato? Hum, f'efa haiky ndriky raha agnaty lohanazy igny. Lalahy, tsisy azo atokisagna. Ary za tsy matoky raha novolagninà hoe nandritra ny 2 andro regny zanako tagny nikoragna fô raha natanare. Ino? Tsisy raha natanay ankoatran'izany. Andeso amin'ny efitry ambadika akao izy gardien. Ary ho izy silisily, izy koa fa tsy tiany ambela malalaka. Eh gardien! Ahoana izay patron? Tomobilinazy mipetraka amin'ny lalagna zany ndala oka. Andeso angalan-drahagna. Tsy mila misy trace hitan'ologno aketo trace nandalovana. Za io andeha am ville akagny angala ologno hoe manankory hetsiky ny olo mitady azy agny. Ia, matokoisa anao. Zay, mitandrema anao. Jazz Pro Music. Ah, nahay ratsy zalahy position nahy zany ah! Niroho silisily eky. Hum, asa zovy ko avy zany. Ino ko moa raha dia natao? Afa nambarako ana, fitiavako ana ny tanako ana tamy jogno tagno za, fô nagnanigny ndraiky natana za. Na de zany ndraiky, za mbola namana fô. Izy koa na tegna namako, ampy azy za hiala amy toeragna tô. Izy koa na tafiala aketo, tsisy lerany ake hitako ana, ary za tsy tia raha magnano zany. Anapaka ve magnaraka za? Atsika miaraka milefa. Ah, ana ze zany ah malogno za beky za mama silisily fô. Avy za vadia naho tleh tagny igny koa. Aha, za tsy magnano zany. Mety hifogno nahazo za namadika anah igny koa ny nahatonga za ze mbôla voatady koa e. Voatady silisily lastikiny. Anah matokisa za fa za fa tsy hagnan'igny e. Bon, za mahita hevitra. Aleo atsika hamorogno couple. Satria za tsy hagnarakaraka anao agny fô izy koa za tsy vadinà. Tô eky donc mbô hevitrinah farany e. Tegna tsy tiako eky ndraiky vaiavy tô fa tô edy hevitry mbô karaha tafaboaka za ato. Ary mety ndraha tô mbô point faible an'ny mamany. Mbola hanaovako zare. Bon, ok. Bisous ary. Hay, olo lefoka reto, ino ma raha tanare tô? Mama. Ana boka miala marigny azy eky. Zay tokony fankatia mama e, za tsy hiala aminazy eto. Zaza tsy nanjary. Gardien! Gardien! Ahoana tompoko? Ala marigny azy eky marina, andeso misamborana azy agny. Aleo namela kely mademoiselle, aleo mandeha ambadika eto aho. Tandremo izy ampijaliana mama e, zany fona. Ary analala tsy manjary toa tsy mengamengatro. Aha, hitanà za mireo silisily, izy nandeha nagnatogno zaho, tsy za. Tsisy avy aminahy io. Mavandy ianao, mbô takosika fikobo eto fogna tongotry na marary iny ihany. Hum! Mbola maty any. Jazz Pro Music. Anao moa lefoka marina. Olo mbola tsy ampy herignandro nahitanao azy ianao fa misampisampy aminazy eo. Lety za nahita azy voalohany, za fa tia ho azy edy, avy eo izy nivolagna tia za koa. Zany raha nivolagniny tamina, mbola tsy hainao marigny fagnahin'ny lalahy. Fô na ko mbola mampijaly azy koa mama, atsika tsisy lera nifagnaraka eky. Mety ndra vognogno marigny anao zany, fa tsy maintsy mandalo test ndreky. Test an'ino zany? Tiako porofogno hoe manankory fitiavanao azy. Gardien-tsika io, iraka mampiresitry motro misaribon gony araiky ambadika ka. Motro miresitry avia ato anaty taizana. Aiza le andehanao? Handeha motro sa hisaraka aminazy? Aleoko mandeha avy motro. Heverina vita ny vava magnanjany baka. Alona miboaka ivelany agny. Izy koa tegna diavinà marigny motro io, ambelako ry roa miaraka. Raha misy ino ray aman-dreny? Za io misy raha te hikoragna aminao. Afa haiko ndraiky anao zay tsy maintsy malaigny za. Amin'ny lafiny araiky tegna tsy tiako mihitsy raha natanà igny. Fô amin'ny lafiny araiky ndraiky c'est normal. Mahatonga raha jiaby io, zaho miaro zanako. Tsy tiako izy ho voa raha nahazo za talôhaka zay koa. Ino ma raha nahazo anà tamizany? Mbola nianatra za tamizany. Papan'i Marina nilaza tia za. Nosakanan'ny ray aman-dreninay za fa tsy tagny satria izy tegna natokisako. Nefa fitika fô. Bikibo za, izy nanjavogno. Fianaragna anah tsy efa, iry papako tsy nandray za. Niafarako aminjay nandeha tao am tany lavitr'olo maro tao, mijogno. De fisiagnanah io mampahatsiaro za tantara talôhaka zany. Za tsy hagnanjany am marina. Marigny ndraiky izy igny zaza fa ampy taogno. Fô nohony zahay mijogno tô haiko maro raha mbola tsy hainy. Mbola tsy hainy hoe manakory fitondran-tegnany fa efa manambady zany. Ary araka ny test natako, tegna marigny fô tiany enao. Ny raha azoko ambara fô tiako izy. Tegna zany ny marigny. Ia. Bon, ok. Bonne nuit anao. Jazz Pro Music. Ary raha hitako amin'ny Facebook tao ndry misy publication sarin'ny lalahy teo hagnano ndraiky ireny. Ary date de publication mbola 2 jours. Ato andesika amin'ny manam-pahefana amizay dresy. Tsy mbola alahelo aminay teo eky hivolagnin'ny radio amin'ny filazagna olo very zany niany. Ilazana antsika jiaby eto amin'ny faritry Antanimavo sy ny magnodidiny fa misy tovolahy araiky tsy hita, tovolahy antsoina hoe Elénora Tongasoa. Hay! Haiko io. Mbola andesika any. Tarineso zany, raha volagnin'ny radio zany. Ka ho an'izay mahita azy ingaviagna mba hampandre ny manampahefana marina indrindra na hiantso ny fianakavianany. Ny mpagnano filazana moa zany fofombadiny Cynthia Rixi. Misaotra tompoko. Ino raha magnanjany? Fofombadinao? Tsy sortiagna anao zay zany? Zahay ndraiky Cynthia zany olo efa nankany malo. Afa nilaza hisarika lastikiny. Tamin'ny andro nialako tagny raha zany. Mety ndraha nanegniny dôko izy ze mbola nitady zah zany. Matoa izy mitady anah zany, mbola tiany anao zay. Zah fôpaka ny important amizany. Izy na tia zah, izy koa tsy tiako ke. Ologno tiako ze marina. Marigny moa zany? Tsy nampisaraka zahay fô ndraiky mama. Non, marigny zany. Regniky tam radio tao. Mitady azy zany fofombadiny. Zany eky e. Izy ndraiky nivôlagna fa ologno zany efa tsy tiany hoy izy. Ndraikindraiky ndraiky marigny zany e. Fô le vaiavy baka ndraiky tia ho azy ary zany tegna olana. Nanakôry moa tongotronao ao? Afafaka mandeha tsara? Ia, afaka. Marigny moa zany? Hoe anà efa managn'olo tiagna? Ia, marigny. Fa tsy nambarako anà ndraiky. Haiko koragna magnanjany mandona anà be. Nagnino ianao masiaka mavandy aminà? Nefa za tsary navandy taminao. Tegna tsy haiko e. Zahay ndraiky vaiavy zany baka fa nisy raha tsy nifagnarahagna. Zah nieritreritry fa vita raha jiaby momba zahay. Afa nihintsika roa fô nieritreretiko. Tsy nampoiziko aminjay izy mbola nitady zah. Zany e. Fa le raha ataoko ze io fôgna agnaporofo fitiavako anà. Zay, za handeha ambadika ato e. Mbô regninà makoragnanay igny ty. Regniky aby raha jiaby igny teo. Fô tsy maintsy mandalo test koa izy. Vy nataony môtro izy tao, mitondra marika. Marika karakôry zany? Tao ny fomba araiky agnaporofoagna fa tegna soniavinà marigny raha volagninà fa tsy mijanogno mikoragna tsara lahatra. Raha ôhatra tianà marigny marina, raha ôhatra hiditra fianakaviagnanay anà de mila mitondra marika. Tiako zany ka anao. Minoa raha volagniko ianao. Izy koa tegna tianà marigny izy, anà mila magnano jerin-dalahy. Mila mahadigny raha mangojoko. Ah zalah. Mafy raha iaretagna amin'olo lefa kabo reto eh. Magnamboa anao. Avy ampiakaro lambanao mpitahagna marika. Tovy Mahme toa apetaka ake. Tianao marigny zanako Irino. Tiako zanakanao, ka iaretako na ino na ino raha mandalo. Zay. Manomboko niany zah mitsotra anao reroa. Vadiagnanare ata tsy ho ela. Ny raha nagnantsovagna anay baka hita tomobilin'ny vadinao. Zany e! Ary izy tsy hitanareo? Hatreto malôha izy mbola tsy hay maty na velogno eh. Efa ndraha nisy nandrava izy. Tomobily misitrika angalan-draha, vaky pneu, de teo ndraiky tsisy fatin'olo. Tamin'ny faritsy taiza zany izy io? Agny amin'ny atiala mandeha Antanagnivo agny, mariny jognon'ologno ze. Agny anaovagna fagnadihadiagna maregny. Oa, zima mbola maregny. Zahay ato baka mbola misy olagna hely. Ya, izy koa voavaha ndraiky olagna io, tonga de efa agny zahay. Nefa izy amindray mety efa ho faty agny na vahanjala. Ambaraza tsara be ty tany misy adiresin-drazana. Just Pro Music. Zay. Pare tsara basy ty. Gardien! Ahoana patron? Miomàna anao fa tsy maintsy ialantsika aigna agny Illinois ny any ty. Oa raha nanakory? Regny koranan-jare tambadiky tam chambran-jare tao. Hoe kofa vita zany vadiagnan-jareo ndesiny miala eto amintsika eto marina. Alany amintsika zany. Mazava ho azy baka zany izay ve ndesiny am polisy ein. Atsika roa avake samborim-potsiny eke. Alou nihintsika alefantsika alôhaka. Atsika mila fetsifetsinazy. Basy efa aminah toy agny. Alaivo lapeliny-na io, tifiriko izy, maty izy avy eo aleviny-nao agny. Zare ireo mantototry amin'ny jardin antokotany ireo. Alou tsika. Nankory, tsy efa lera amin'izay tsika miditra an-tragno? Andraso hely, 5 minutes tavela. Ary mamanao ndraiky gardien rô ndre avy magnatogno antsika. Aiza zany? Ary karaha mandeha mafy zare zany. Re tsy handeha mbilogno edy moa. Alou anao miala marigny azy eto marina. Avy atao anao. Alou sambory izy gardien. Avy hatrona anga, aza mihetsiketsika rô. Ayayayay, oa, karaha fa manonjozontogno fô. Raha misy ino moa sy tô ihany e? Eh gardien, anao koa mampijaly, ianao tsisy lera nitiavako anao eto mandra-paha. Ambarana tsy zah maholy hitifitry anay basy efa aminahy tô hagnana. Ary ino koa marina hahazo namam, vadika de nitifirina. Ino koa marina tany marina tô hagnana. Aza ravena basy tô fô tsy hitanà moa izy igny olo mpamadika. Fitiavan-tegnan'afo izy zany. Mbola anao za gardien zalahy. Oe ratsy. Ah, tsy maintsy milefa. Eh garda, na indrindra izy nilefa igny. Ia, mbola andeha indraiky aza. Takako fo igny nany. Ary marina tô hagnana, zah de mbola ao. Amizo tô basy io. Oh. Reraka za mineno fahagnana ato. Oy, tsaiky anaty. Ezaka moa lalagna himboako teo niany. Ary masonao moa raha marary sa raha sa raha tegna izy igny. Tsy ndraiky Cynthia zalahy. Ah, Cynthia! Cynthia! Ah, Eleno, raha misy inona any? Grave e, grave. Tonga de aleo milefa magnan'igny. Ampiaza. Marary tongotrinahy ampiaza. Atao amin'ny tomobily. Aiza? Allô? Hey, c'est quoi ça moa io? Tsisy mahazo miboaka akehitriny ihany. Gardien. Garde. Izy koa mbela anah zahay, anao tsy hitako agnatin'ny affaire satria raha jiaby nataonà regny iraka avy amin'ny maman'i Marina. Afandalana polisy nena ny fanadihadiana aketo amin-dry lalahy e! Ary zahay tsy maty nampapevenjare aketo. Mazana na moramora o! Aa! Mahazo lalagna re reo. Afa aroa vôlagna zay nifatesan'ny mamako. Antsika hipody amin'ny fiaignanantsika taloha e, antsika tsy hiala aketo. Anà mbola mijanona amy gardien fô, ya za zay fa be kibo avy tsy mahavita miasa mafy. Fa za koa teraka, zanako tsy ambelako misy raha mikitikitiky hiarovako tsara be. Tantarako ho anao. Tantarako ho anao.